Ary rehefa natao tanteraka izy dia tonga loharan'ny famonjena mandrakizay ho an'izay rehetra manaraka azy. Loharan'ny famonjena mandrakizay tokoa Jesosy Kristy tompontsika izay namoina eny teo ambonin'ny hazo fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty. Dia izany indrindra no ankalazaintsika amin'ny andro Paska nitsangana tompontsika na reseny ny fahafatesana. Noho izany ary dia izay ataoko mihira ary manimpamonjena atao amin'ny Efele Montréal dia mikarakara antsa-piterana fankalazana sy fahatsiarovana an'izany fijangana tompontsika izany amin'ny asabotsy 7 aprily manomboka amin'ny Lorariva dia manantena ny fahatongavanareo maro iaraka ankalaza sy hitera aminay amin'ny fotoana io. Dia manantena anareo tonga be dia be zany izay a. Tongava maro dia aza dininy namana sy ny fianakaviana. Sady misy sakafo ao farany. Ilay namana pasary eny koa eto a. Izay ary dia ny fotoanantsika zany ny amin'ny sabotsy 7 ny volana aprily amin'ny eny Lorariva. Ato amin'ny fiangonana Luterana Malagasy eto Montréal. Tongava